Andro any an-dranomasina ny alakamisy 24 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 25 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 metatra. Fa hidina miandalana izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina avy avaratra atsinanana kosa ny atsimon'i Farafangana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka indraindray. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. An'Onjabe manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Haavon'ny onja latsaky ny 1,1 metatra, hahatratra 1,5 metatra manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra.